Nara betsikene tuka chano anjay tunga suata na tini fandara na za tanto pukla stup pa de miaraba no yang kuna chacha antono vovo en nambi ful sru arivo tsara fetumbo ane titoni tira wan se atio fiza antan sa chi den saftin CNN na nai lai faita lav cha matanza kira yo amerika o top 16 na wan nati lai tuera na yen nambi ful tsara tia na manera na zot tul zoi madagascar fa no et na yam no am tia ni witia arak ne pana pana tene na yano de iresa kan nuspe Jessica ho amti fandarana ity akotrany ramasina dia fantatsika fa manala ny zavaboary tsara tsy diana ihany koa nosibe akotr'izay ihany koa ireo toerana mahalina masarika anao rehefa ho anosibe ao anasana ianao indray izany tompoko lasa tompo vavy anaraka fandarana hatramin'ny farany eto ambato zavavy ny fiaingana raha hiazo any ampasipo iloko be fizahana biby sy zava-maniry samihafa mampiavaka an'i madagasikara indrindra fa ny faritry nosibe no misarika ny mpizahatany handalo any ampasipohy mialohan'izay anefa dia efa mahazo tsiro ny sahady isika ty ambony lakana mamakivaky ny tontolo maitso misarika ny maso mifamaly amin'ny lokon'ny ranomasina malefadefaka ampiny tantara samihafa eto amin'ny manodidina intiny jean jacques fa ambonin'ireo dia ny fahafantaranao mialohany tsara ho fantatra rehetra rehefa ho tonga eny ampasipohy raha fa andeha klian mandeha lokobe baka mba tsavavy mandeha ampasipohy mandeha klian mandeha miparika mandeha mizaha biby mizaha biby bibilava mizaha ankomba ohatrino andesanareo klian mandeha klian le prix zegny prix misy karazany aroe klian magnano demi-journé 30 000 ariary klian magnano la journée 45 000 ariary la gasy si apara le boisson apara la gasy na vazaha mitovy jiaby gasy izy misy fagnamboarana iny misy organisation iny le gasy izy 2 000 ariary de ohatrino miditra amin'ny parka midika amin'ny parka 3 000 ariary amin'izy andovana zay amin'ny ndo pasipoy andovana lay vola efatra alina ariary na roa alina ariary isan'olona toy izay koa ny fidirana amin'ny reserva ao ampasipoy lokobe ny lakana no tena be mpisafidy na dia azo atao koa aza ny mandeha vedety hafa ihany rehefa maromaro no miaro mivoye 30 minitra raha ely indrindra dia tonga ampasipoy lokobe isika ity ala tazantsika maso tariny ity no antsoina hoe lokobe izy ity dia ala voajanahary ala mikitroka voajanahary izay manakaiky any nosobe amin'ny mahalehibe azy izay dia tsy ho vitantsika androany mihitsy ny tety an'ity ala lokobe ity iray manontolo fa hoentinay amina toerana iray nareo antsoina hoe ampasipoy ahafahantsika mahafantatra hoe inona sinona avy ny zava-misy ato anatin'ity ala lokobe ity ny hoe ampasipoy raha adika dia torapasika fohy foko sakalava sy antakarana ny ankamaroan'ny mponineto efajato mahery miaraka mizaza amam-behivavy 1 kilometatra toradro eo ny velarany ampasipohy misy koa sekoly fanabiazana fototra ibiazan'ny mpianatra 5-70 asa tanana ny tena fiveloman'ny mponina ampin'ny fitarihana mpizahatany eto an-toerana na pisteur 8 izy ireo no indray mandray mpizahatany 70 ka hatramin'ny 100 isan'andro izany moa dia vokatry ny asana tomboka hatramin'ny taona 75/70 tegna ny reserva ma le agny lavitra be izy fa tatima lisiera fotsiny de zay ny commensionnay nagnano le visite taty ke za ma nagnokatra tamin'ny parti ty hoe zay mahatonga le agnarana moa voasoratra agnatin'ny livre guide sur madagascar ohatra ny petit fité long les planètes de misy ny soratan'ny olf gangder nda ho ary sike tanalahy agnarany o ty tarondro ya ozonany hoe tsy afaka miherigny ohatra tonzao fa mandrofo masonany fognany mitondrany lalagna ity no tanalahy farany kely indrindra aty amin'ny faritry nosibe ihany no tena misy azy brokesia ny anaran'ny siantifikany tsy mihoatra ny 6 cm ny alavany zany minima aty a degozny sy ndraiky andranomafana
tsy ny zava-manana any any no mahaliana ato fa misy karazany zava-maniry koa indrindra ireny fantatsika amin'ny hoe plante médicinale ireny dia mbola misy hafa nykoatra izay ordinairny koa azy ty misy karazany telo ny akomba na ragidro eto ampasipohy ireto mpivoaka amin'ny alina ireto no atao hoe fitsidika ary mahita zalahy iny lero ireto indray le ragidro atao hoe makako karazam-biby mahaliana tokoa zany crocodile de bois izany ny mampiavaka azy ity de noho izy afaka maka ny lokon'ny hazo izay ipetrahany tanao karaha crocodile izy karaha voay raisy potsiny koa ny apalibe ato tandremo anefa fareo ny fototsakafo ndragidro aizay le hoe miditra ale mba amifanena amin'ny tompony koa indraindray ity mantela ty ta izy magnantody mandeha izy amy rano eo izy magnantody ty animal terrestre koa ty tsetsatsetsatsiaritra no anambarana amintsika fefa ny sinoa mpamokatra oronantsara ireny no efa nanodina oronantsara teto nakafafiny tamin'nyreto vahy to mampatsiaro ny filmany tarzan ireto zay tsy mifidy olo midika ty amin'ny mpizahatany fa le avy aty nde vazaha ndre gasy touriste fo ny anarany fa zay zegny mbo tiany aminany mitombo ndre andrivony andrivony zegny touriste avy aty aminay mbo sambasamba ny jour io zegny journaliste ny tv moavy navy aty aminay nagnaparitaka andeha agnaparitaka ny publicité ny lokobe ho any ampasipohy dia azo antoka ny fandripalemana noho ny lamina sy fandraisana ndraikitra raisin'ny mponina eto an-toerana eo koa no mahareserve ty toerany ity ka mahasarom-piaro azy ireo fivelomany olo jiaby amin'ny tanàna ampasipo io avy amin'ny atiala ty ato fo atiala ty koa simba potiky koa ny fiainan'olo jiaby amin'ny tanàna misy zay ampasipo io mifanahatsahana ihany nisan'ny mpizahatany malagasy vahiny mandalo aty ampasipohy fa ny italiana ny betsaka amin'io raha ny teratany vahiny betsaka indrindra zany hitatsika fantatratsika fa ny amerikany ny tena tia tiala ny amerikany ny anglisy sinsisa fa de tena betsaka zao amin'izao fotoana zao satria le azon'le vol directe zany misy neosa de misy ny air italie de ny italiany ny tena betsaka indrindra zao on a pas de palace mais notre nature est de 12 étoiles zay ny teto ampasipohy lokobe fa misy toerana hafa koa eto amin'ny atialan'ny lokobe tantany ny madagasikara national park na mnp atao hoe park lokobe ny teratany malagasy no betsaka mitsidika ny park lokobe rehefa tonga ty nosibe ankoatra ireo teratany vahiny ny tena mampiavaka azy dia afaka mandeha tsy misy gidy na mpitaridalana miditra ao amin'ny park lokobe na auto interprété manana ny karazana regny akomba fivolagnantsika izy zay tsy hita afa-tsy ao ny ahitagna anazy de manana koa reo biby mikisaka maro zay tsy afaka ampitahigna amin'ny hafa fa isany koa ny mampiavaka izy amin'izay tontolo ny fizahantany zay ny mahaparike auto interprété ny circuit ao agnatiny zany hoe tsy ilagna gidy ny mandeha ao fa rehefa miditra ao ny mpizahatany de efa mazava ny lalagna zay azo andianana ary ny zavatra zay tsara ho fantatra ao de efa napetraka ao koa de tsy mampisahiragna ny mpizahatany na gasy na vazaha avy zay mitsidika azy noho ny toetany de ny fizahantany miendrika fanatanjahantena no tena sedraina ato amin'ny parky lokobe ny sportif ny tegna tadiavin'ny parke national lokobe na zany na tsy zany moa zany misy koa ny circuit zay mibiafigny omalefadefaka ho an'izay tsy afaka amin'izay enjakenjagna zay de ny zaza sy ireo antitra tongava mitsidika fa raha tsy mitsidika ianao dia ariagna iarahantsika io ariagna ikambanantsika ohatrany hoe manana ariagna nefa tsy fantatranao ny kantony ao agnaty ao zay angamba de tongava mitsidika ty nosibe fa afa ihany nosibe raha mbola eto madagasikara akoatranyireo zavatra efa fataranmpizahatany any nosibe toy ny ranomasina ny ala sy ny plage a de misy zavatra koa hoe tsara ho tsidianao de ny cnro izy zany na ilay toerana fikaroana ho amin'ny arenan-dranomasina toy ny ireo biby azy ireo zava-maniry izay misy any an-dranomasina any eto amin'ity toerany ity de misy muse anankiray izay tehirizina it
fitehirizana ireo zava-maniry zava-mananaina any anaty ranomasina any. Tsara hoe eo amitsidika azy ity satria akoatra n'ity musée ity dia misy centre de documentation ihany koa eto izay manan-karena amin'ireo boky sy ireo fikaroana maro samihafa izay nataon'ireo mpikaroka ao anatin'izay sehatry ny tontolo andranomasina izay. Hatramin'ny 777 no naha centre national de recherche océanographique na fohy bentoeram-pikaroana momba ny tontolo andranomasina ny eto amin'ny Senero. Teto zany anisan'ny tanàna voalohany koa teto Nosy Be, comptoir de commerce, misy port tranay indrindra zany ry avarabaratra ry, de teto zany moany site idéaly nanorenana anty fohy be mpikaroana ity. Rehefa tonga atao amin'ny musée dia azo antoka fa hazava tsara aminao ny fivoaran'ny zava-mananainao anaty ranomasinao manomboka amin'ny fiforonana atao hoe éponge ka hatramin'ny mamifère marin. Raha ny évolution izy tsika ny zahavana selon io Charles Darwin savant américain izy ny volagna fa nandohantsika olombelona sy izy de ny éponge. Ity indray no atao hoe cachalot mba hazahoana sara an-tsaina azy. Karazana baleine izy io hita faty taty amin'ny faritry Nosy Be tamin'ny taona 2020 ka notahirizina ato amin'ny Senero mihoatra ny 650 metatra ny alavany ary amantonina ny lanjany. Iny zany trajendro ro zany eritreritra hoe janona Diogo tena tany zany le objectif zany hoe janona Diogo fa tsy tafijanota Diogo zay azony alize varatra aza be zay. Ato indray ny sary manoka lakana tsy misy motera nentin'ireo indianina tonga voalohany teto Madagasikara ary mbola nentin'ireo mpizahatany indianina ti karokaroka tamin'ny taona 1870 ny hazo any Nosy Be. Reto zany le bosola ampiasaindreo sobika razahagna zay karaha mitovy antsika malagasy koa zany tena mbola le sobika tamin'izany mbola tsy namboamboary tsy namboariny tsy zavatra nitosina. Manao fitiliana matetika ny ranomasina ny Senero zay raha teo ny asany ka raha nitoky ara-tsakafo anaty ranomasina na trondro dia isan'ireo toerana azo antoka indrindra amin'izay Nosy Be. Manao prélèvement périodique zany zay mijery ny kalito ny ranomasina de mbola azo antoka raha ny fahasalamana ny ranomasina sy ny fahadiovana zany de mbola azo antoka na ny sakafo a. Raha toa ianao mbola tsy teto Nosy Be mihitsy dia ity toerana misy anay ity no antsoina hoe Montpasso anisan'ny toerana avo indrindra eto Nosy Be ary atazanana Nosy Be iray manontolo mihitsy. Ny fodian'ny masoandro na ny coucher de soleil izay hitantsika amin'ny sary zao no tena anisan'ny masarika mpizahatany eto. Ka raha toa ianao tonga eto Nosy Be kanefa mbola tsy tatia Montpasso dia namany tsy tatia any zany ka aza adino rehefa mankatia Nosy Be ny mandalo eto amin'ity toerana Montpasso ity mankafy izao coucher de soleil izao. I Passo de lehibe no lavitry ny miaramila tatsampy frantsay taty Nosy Be ny taona 1870. Niaraka tamin'ny samy mpiady le kolibri izy no niaro ny elodranony ampasindava sy ny fehiny fitantanana ny tanàny Nosy Be sy ireo nosy kely manodidina azy hatramin'ny taona 1880. Raha dobo 250 no misy eto Nosy Be 5 amin'ireo no mihodidina ny Montpasso. Amin'ny tazantsika maso zao ohatra no isin'ny tombany jiramany rano fisotro ho an'ny tanàny Nosy Be. Ankehitriny dia lasa toerana fitsangatsanganana mahasarika mpizahatany maro ny eto Montpasso hijery fidin'ny masoandro sy hanao tazandavitra ny fivelaran'ny tanàny Nosy Be iray manontolo. Atsika zao zany eto amin'ny 329 metre d'altitude ka mahita ny 360 degré ny Nosy Be manontolo. Zay zany anisany zavatra voalohany masarika ny olona ho aty Montpasso. En moyenne zany a 1500 visiteurs par mois no tonga aty aminay. Annuel ataoko zao a any amin'ny 18000 19000 eo zany par an ny tonga aty fa iezahana aloha ampiakatra isataona isataona. Zay sary hitanao eto dia mitovy tanteraka amin'izay tazanao maso mifanandrify anao. Zay le hoe panneau d'orientation no sady ravaky ny toerana ihany koa. Reto tableau reto zao a nataonay hoe panneau d'orientation satria ny tokony ho izy a any amin'ny circuit a tsy maintsy maka guide local mitarika any anatin'ny circuit fa reto fa mijery eto ambony a tsy tokony ho isy guide fa ty zavatra ty a nefa migidenyle touriste tonga ty na tsisy guide ary izy a efa miorienté anazy hoe mahita ny rehetrarehetra hoe a ky zavatra nolohako ty alohako ty a
tiny izy. Toerana malaza tsy maintsy lalovan'ny tongotra ireo mpitsangatsangana sy mpizahatany vahiny Montpasso rehefa mandalo eto Nosy Be satria rehefa tonga Nosy Be eto anao hoe tsy mijery Montpasso zany ohatrany tsy tonga eto Nosy Be zany ianao satria ty zany anisan'ny point voalohany afaka amin'ny résumé Nosy Be manontolo ary aty zany ohatrany hoe farany anaovana ny circuit hoe zany coucher du soleil zany. Brava persona, lui ha mangiato cola cola prima di venire qua per stasera e poi c'ho la mia compagnia, tutte loro, sempre Montpasso e traduci. Tegna tsara be ty volagniny, mizaha lay masony anatsofo milentika agny an-dranomasy, avy eo vy zegny tegna tiany be, ke zay zegny mahatonga rô zegny mahafinaritra be tonga ty lay mijery lay masony any raha mihidina zegny. Aiza le mpandika teny? Dia ireny ndray no masakazana tolotra ho anao tamin'ity ity tompoko lasa tompoko vavy isaorana ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany isaorana mandrakarivy aniko botetsy atsakavirona anao ny taresiny taovola dia azadino mamerina mijery fandarantsika ho amin'ny alaka misy avyzao a amin'ny sivio reto amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy azadino ihany koa no mitsidika ny pejy facebook ny zahatany a dia ny zahatany émission tv zany dia manome fotoana ho anao indray ho amin'ny tapabolany anio toy izao miaraka nyfandarana vaovao mazava ho azy velomo.